tenena ho raha olona, tenena raha vodiazo. Teo ihany izy, averiko ihany aminao, olona isa vodiazo ah. Dia natahotra izy, dia lasa nody. Tsy handeha eo mihitsy aloha izy fa raha olona io maty neto asiny etakeliko fa lasa izy nody. Misabo amin'izay ny amin'ny 5 maraina efa mangiran-dratsy nandeha izy. Hoay, kay vodiazo. Jereo tsara nametra-panontaniana izy hoe olona io sa vodiazo, vodiazo iteny izay vodiazo. Ny olona koa raha mpangalatra tsy teny olona izay. Hatreo aloha fa aza matahotra. Azonareo amin'izay ilay tiany fampianarana tongavana. Maninona raha nandeha teo aloha faharovan'i Jesosy satria ny anjelin'i Jehovah mitoby. Ka raha olona reo aza matahotra. Zao mantsy nahazo manoloana zany tantara kely zany. Ny antso ilay olona dia volony alana baraka manana trosa amina. Amizoma iantso anao dia mba alefaso amin'izay ilay vola. Ny anaran'ilay olona manana trosa amiko Hery. Dia zay nanao alim-bavaka. Nafinaritra fampahirezana ray aman-dreny fa zao meonany numéro anao. Dia pipeko ianao dia mipipeny dia iza ho ny anaranao enregistreko ato. Hery. Zay koa ny anaran'ilay olona. Tonga amin'izay ny andro azoma ny antso Hery. Jesosy io tsy voaloty tsisy aty amina tapahana. Jesosy io tapahana farisaka miantso zay Hery. Tsy fantatra zany na le Hery tary amin'ny alim-bavaka io na le Hery tatsy fa dia hoe tapahana fotsiny satria tsy samaninona. Samy andrika. Dia nisy zokinay tamin'izay dia niraisiny. Salama tompoko. Ray aman-dreny fetra ve io? Dia izy ny sany andrika dia namaly izy. Eny tompoko. Nefa izy tsy izy amin'io. Nanina koa zany izy aloha? Nandainga. Dia niandrika teo izy rehefa niandrika teo dia izy tsy zany mahatsozy ilay olona fa handefa vola 500 000 aminao ka anontaniko ihany aloha fa izy ve ilay numéro nazoko tany amin'ny alim-bavaka sa tsy izy? Dia nandefa 500 000 mitehaka aloha izay tsy mialina fa na zao tamin'iny. Hitanareo ny olana amin'ilay tsy samy atrika na dia efa valim-bavaka tonga zao aza loza fieritreretany azy satria maninona izy? Tsy samy atrika izy. Gaga be ny antso paster andao hanampy satria tsy programako ny teto. Programako rapitso hanokana tranon'olona ny ambanivohitra. Dia hanokana tranon'olona ny ambanivohitra ny programako. Eto zany nahitana le samy atrika ianao sa tsy samy atrika. Dia miantso ray aman-dreny. Andao mba hanampy anahy fa zareriny aho. Eny ray aman-dreny. Sokafa ny tia-kanjo masina. Le anankiray fa nalefa any ambanivohitra rapitso dia tonga any dia mba miala ny eta-mavesatra dia hoe tany ty dia rapitso to dia any tany koa mola izy ny sasana. Sokafana misy tay-kafe ty. Fa io fotsiny naikana tonga anaty sany atrika. Oka aloha atsoko pastera hoe pastera ataovy eo aloha fa le akanjo masina ko misy an'io io fotsiny ohatro menatra. Hitanareo amin'izay le olona miatrika mila vonona mihitsy alohan'ny saina hoe ninona midonao dia aninona hiatrika jereo tsara io tantara io. Le mivakimy pastera teo inona zava-doza raha fantatrareo nahazo an Jakoba le mahazo antsika rehefa hiatrika mitebiteby. Ary ny olona rehefa mitebiteby dia efa mametraka an'izay tokony izay le elana mihitsy manomboka androany. Efa mametraka sady izay tady ho valim-bavaka hoe aza hitako ka zao. Dia elana zany manomboka androany. Elana mihitsy le hoe misy matsotra zany. Jesosy hitanao ny adinay. Amen. Fa aza hitako ho adinay io. Efa niatrika an'izany mantsy koa fa tanana manoloera-lara mahita izy fa fantany ho akaty. Nandeha zay tamin'ny herintaona lundi de Pentecôte. Dia vita le fotoana. Any amin'ny fitsangatsanganana Matasoa zay. Jereko le namako le rahalahyko miantso foana. Allô, za. Ali anarianana dia sao atao. Ny olana zany mbola tsy mahay moto tsara, le moto otinay tsy maintsy otiko mody. Hiatrika zany na dia le fitondrana le manomboka mitebiteby amin'izay. Dia misy rahalahinay anankiray moa niaraka anahy dia ndahody tsy hita izay ataoko. Tsy anateram-bary io izy le zandarma fa dia aloha hidy ao aloha. Jesosy tsy nanotany io fa dia mihidy ao. Za ty teny aminao tonga eto hatreo fotsiny aloha. Fa rehefa vitanao ny fanatrehana roa ihany ny aorianan'ny fanatrehana io. So io valim-bavaka hipopoka
sao io fanefena ho anao na io fanefena ho anao na io valim-bavaka hatreo aloha zay ihany fa ny olana voatenenina fotsiny hoe hiantrika ianao poritra de poritra ao zay le soratra masina teo Andriamanitro dia ahoana nefa le zavatra atrehanao tsara lisany ny olana dia zao raha fantatra hoe mariazy le atrehana miomana tsara mihitsy manana dikibo mihitsy fa antaony hoe tenenina hoe tsisy ninona fa manatrika ao fotsiny anareo inareo zany ny atao ao ry Jesosy inona mandeha voalohany niaza hitako ka dada ny tonga ao dia hiteny miala daholo ny mpiandry rehetrarehetrarehetra tsy mahazo manao mpiandry tsontsika raha fantatra zany le zavatra atrehana dia maninona tsisy ay fa rehefa tsy fantatra le zavatra atrehana manomboka mitebiteby ka titeny aminao fa ny atrehanao io nga ianao mahafantatry ny apitso tsy fantatra ny ianareo raha anatrika voamaly mihitsy aho zany avy nanao répétition zay anao fiderana miakara mihitsy aty ambony aty loha misy atao passement aingana be aty za minitsy dokotera maratra be le olona naninona am'izay paraha tonga tany ambony tany faiza mipitika ny oany ho kely fotsiny mipitika dia nisy raha dia tsy maintsy atao passement fa za efa nanomboka naninona dia hoy zany hoe le hoan'le tanan'le olona no mipitika dia atao passement za efa manomboka mitebiteby hoe inona zany za mieritreritra satria rehefa manomboka hoe tsy fantatra ao le zavatra atrehana dia lasany amin'ny toe-tsain-dratsy foana ny sainao azy hitako ka nila tarehan'le olona mihitsy nefa miala ao dia za zany tsy maintsy atrika an'io atao passement fa zao fotsiny atreo aloha ny olantsika maminavina zavatra ao atrehana hoe atrehana io nefany dia efa vinavinaina hoe mety ohatrohatro zao le ihany atreo fotsiny aloha fa rehefa maminavina ny zavatra ao atrehanao ianao dia mampatahotra anao vinavinanao marina zany sa tsy marina mampatahotra anao vinavinanao dia rehefa tonga tany dia ay zavatra kely tsy ataoko hoe tsisy dikany fa ty hotiny ny alina dia mba nataoko passement teo dia vita dia zay ay zay fotsiny fa atreo aloha dia nahavariana ahy satria iverany amin'ny tantara miandohany alohan'ny tena hidirantsika zao nahavariana tsy natory raha tsy tamin'ny efatra tamin'ny alina ty moa zany ny tena niasa tao manao dia mipitsika amin'izay ny devoly ilahy zao anatrika anina amin'ity taony ity ilahy nefa tsy miasa ilahy dia zao ilahy dia nomboka tady hitomany amin'izay Jesosy amin'ny raika ambin'ny folo amin'ny tady hitomany ary zao alohan'izany tantara rehetrarehetra zany hanatrika izay rapitso fanokanana trano dia fiarabanatratry ny taona ny tanorany aminay miantso any ambanivohitra manahoana tsisy mandray telefônina za presiny aty Antananarivo ray aman-dreny tsisy mandeha an'izay loniny vola voanginano ny efatra arivo miala avy any Mahamasina avy mijery kiraro kely miaraka ny kiraro keliko pitehako nareo androany tena pitehako nareo tsy maintsy asika androany tonga ao an-trano zandray nasiany akizy ianao mihitsy ny diso manana tsy nahatrika fa to dia nitomany lasa nidina tany an-trano Jesosy tsy vitako tsony aloha reo nandefa mesazy le ankizy anankiray azafady aminao raha aman-dreny fa tena nasika teo hoe tovy rereny ianareo tady tsy haninona sady tady tsy atrika mamaolana eo amin'izay dia nanomboka tamin'iny dia za moa zany mba hitaraina eny amin'ny zokinay ny amin'ny zavatra rehetrarehetra zay tsy maintsy atrehako zay le teny pastera teo misy fotoana ianao rery ny maninona ka aza mitady olana fa ny olona koa rehefa forcenao anatriky ny olanao dia ina ihany ny tenao sy pastera dia za hiditra any dia mbola le sujetary ihany ny azany fa diso mihitsy loha ianao efa hoe isaina tsara le olona ho avy dia tsy niteny ianao ohatrany dia nidina tany ambany dia nitomany dia amin'ny efatra maraina amin'izay avo Jesosy inona zany Jesosy dia zay mantsy le zokiko hoe ndeha aty dia inona le titratsika moa ndeha amelimely tena indray aloha zany fa tsy maintsy atrehana kay moa izy ity fa za tady anilika hoe nareo ny diso dia any zany ho amelimely ny tena kokopa-tanana ho anareo miaino anareo amin'izao tiako tenenina dia zao ianao rehefa tsy samy atrika fa alibe mihitsy ny devoly mampiroro anao manina tsara hoe dia tantaraiko le tamin'ny alina io ane zany saiko ihany zany io aza ihany mamely ny tenako io ane rehefa ianao mananina any dia tsy mety io ay atsona daholo ty mpanao fiderana ajanona le fiderana raka izy tsisy tsy atao zany le izy dia le ankizy zany io dia tampoka teo indray le devoly zany bitsika eo ka mety ane io raha ohatra zao atao indray le fiderana raka izy amin'le fahatahorana ninona io
hiatrika saboabo tamin'ny kelikely teo indray kanefa ny raha reo ankizy ireo no fanatsakafo le vola voangina ankizy ihany 4,000 ajanona indray le fiderana rakizy tozy le ankizy ianao kosa ray aman-dreny ohatrany tsy matotra dia faramo hoe efa nety sy lamina daholo zavatra rehetrarehetrarehetrarehetrarehetra ray aman-dreny ny antso indray hoe atao indray le fiderana rakizy impirony vaova zay satria tsy samiatrika itsy vohiditra tsy avavady etsy adozy le rahalahako miantsona tsy mbola mandeha amin'izay lony mihitsy ny zavatra rehetrarehetra dia ndeha antso indray ave zany hoe ajanona indray zany le fiderana rakizy atrehako rangah io zay tao an-tsaiko voaniditra teo satria zay le fampianarana hoe rehevo ampirorony devoly ianao dia tsy samiatrika fa ianao mihitsy mila mampirororo ny devoly dia amin'izay samiatrika ianao tonga eto ampiroro mihitsy ny devoly mitehaka zay ampiroro azy dia samiatrika ianao fa zavatra lesona anankiray voalohany indrindrany dia inona nataony Jakoba niato aloha izy rehefa niato izy dia naninona aloha zay lesona voalohany naninona Jakoba rehefa niato voaheniny hoe avy any mitondra 700 lahy Esau rahalanao dia nitentaina sy mitebiteby teo izy dia rehefa mitebiteby izy dia porotra dia avy eo niato izy inona nataony raha niato izy mivavaka misy fotoana ilaina rehefa ianao mitebiteby miato aloha tsy manao na inona Jakoba teo tsy hoe za zao nataoko nafatra avy any Siriana teneko le rafozan-dahako moety daholo rafozan-dahako ny lehilahy rehetra ao tanàna zany natao saty zany fa niato fotsiny izy aloha dia izy rery nandinika titeny aminao lesona voalohany mila miato aloha ianao rehefa be loatra ny zavatra tokony saininao raha vao ndeha famela amin'le olona nananao ady miato aloha zay no tonga ny teny malagasy miteny havady badio satria le fonao efa manao ohatr' zao raha vao manao an'ity dia ataoko an'ity rehefa iny anao iny dia ataoko an'izao koa iny meko an'ity rehefa manome an'ity ozy le mpanompon'Andriamanitra anankiray zay rehefa meme 10 iny meko 800 gaga be ahoana koa zany fa miato aloha dia ianao ihany miteny antenanao fa nampahery aho izy nareo tamin'ny alina misy fitaratra kely zay eo aminay eo dia tsy hoe akoreny taratra dia noasana pimasy fozy amin'izay elaranga mahery elary fetra matoa ampandalovina lahy daholo reo olana rehetrarehetra olam-piangonan'olona ireo mahery ranga elahy ary matoa elahy omena ady mamay ranga elahy ampahereza amin'izay ny tenanao rehefa ianao miato iny hoe vitako fanatrehana an'io atrehako an'io jerevy tsara amin'iny fotoana iny ny anjely ve tazamaso sa tsy tazana aloha tazana teto fa ny tena hevitra ty teny ity hoe ny fampitolona tamin'ny anjely Jakoba izy rery ny teny atendrim-bohatra nampahery ny tenany izy aloha teny zay dia mba misy fotoana ianao mampahereza ny tenanao ny olana koa ny zay ray aman-dreny ty raha iteny za ray aman-dreny ery mba hampahereza efa sampiandrika samy mahery zay ny azonao any fa ianao mihitsy mampahereza ny tenanao dia fitaratra fotsiny aloha dia efa mijery zay hoale fampianarako foana hoe sotra Jesosy za moa zany tsy maintsy hiatrika fa mba hoana moa zany an Jesosy raha hiatrika ny zavatra iny nefa ny oroko tsy teto fa tato dia misaotra anao Jesosy fa mbola ety ny oroko dia manomboka mahery amin'izay ianao azonareo ahengetra amin'ny kely mihitsy rehefa mijery fitaratra ianao dia tsy mijery azay plissé za efa mbaraky ny mandalo olana tsy maintsy hiatrika an'ity olana ity nefa za ty mbola antitra kely dia eo koa ianao ndraisana fa ary manomboka efa plissé amboarin'ny tompo plissé tsy kelikely zany endrikako zany fa hiatrika io dia mahery ianao fa ny olona mahery rehefa miatrika resy ny devoly sa tsy resy resy ny zavatra atrehana sa tsy resy atreo zay tokony ho atrehana aza mitsokan-daharan'izany aza kivy zany fa za mampahery foana ahoana ny afantarana fa nahazo voninahitra hafa baraka aloha tsy maintsy atrehana aloha fa afahambaraka mba hisehoany voninahitra zay taoko faran'izay tsotra ahoana ny afantarana fa nahazo vahaolana niatrika olana aloha fa eo ny olantsika te azo vahaolana nefa tsy te atrika olana eo zany ianao sy le olana tompo vao ty pastera mba hampio mahany ty efa manomboka ty ala zany hoe raha mba 50% izy dia ny 30% aloha va amin'ny pastera
fa 20% aloha vako fa ianao mihitsy aloha manatrika ary raha marary ianao atreo ny aretinao rehefa isakafo tsara mihitsy atreo ny sakafonay Jehova mpamesoa fa rehefa manomboka aretina amin'izay le izy izare zany manafamezam-pahasoavana mioko itsapahoty atreo fa rehefa miatrika ianao mivahafony io fa lala ny vahaolana lala no fanasitranana lala ny voninahitra tsy maintsy miatrika ny fahafahambaraka tsy maintsy miatrika ny aretina tsy maintsy miatrika amin'ny ady zay vao mpandresy fa sao dia ikaika vany mpandresy nefa tsy miady mpangalatra fandreseny zany fa atreo aloha le ady iza ny atrika ara tsangano ny tanana dia samy manana ny adiny io ny sasany vola zay ny sasany vadiny any aminay ihany misy an'izany mihitsy tena sorako an'Andriamanitra fa mahery zany vehivavy zany halainy ny vadiny ao aminay izy mivavaka tsy vavabavaka ny teo fiangonana seko tsy tony dia mipanakory ery korontan'le olona fiangonana FPVM nefa izy amin'io tsy manakorotana fa zany aka ny vatany fanatrehany hatramin'ny farany hatrany aminaty tribonaly zaho izy le vehivavy tsy vadika amin'i Jesosy zany tsontsontsontsontsontsontsontsony fa efa hitako ny lalatsara ka izorako azoko famonjena ka hitanako ka na dia ataonao divorce raha za tsy vadika amin'i Jesosy fa tsy ny FPVM manivavahako fa Jesosy atrehako ty dia niantso fa izy voafako tamin'ny latsinay tsy maintsy hiatrika izao zay ray aman-dreny amin'ny aty amin'ny zon'olombelona dia mampahery anao aza inona ny avaliny tsika indray mahery tanareo zany ny olona rehefa tena manana an' Jesosy samy miatrika na inona ninona mitranga eo ianao ve samy miatrika asoro ny tahotra rehefa samy miatrika ianao dia inona lesona voalohany teneniko teo maninona aloha miato aloha tanareo efa no rehefa hira ny choral za zao toroko teo dia misy fotoana manaotro zao le fo iny rehefa le tarika fotoana ianao gdom dia ampianariko nareo rehefa hitarika fotoana mandeha iny hira iny zany ohatra hoe ny topo ny tany maina dia nareo miato fa tsy hoe ianao itoroteny avy eo tany maina dia izy amin'izay le ao tsainao miala daholo rety dia miala daholo rety dia miala daholo ty dia miala daholo ty dia miala daholo ty dia miala daholo ty dia efa tratra indram-pandeha fivoriana tanora be dia be za zany tsy maintsy hiatrika hitarika ny fotoana io nanomboka vonjery an'le olona dia naninona mametraka amin'izay asa hitako ka tsy mety ny ataoko ary iny rehefa miteny aninao dia tena tsy mety ny ataonao tsy rehefa tsara rehefa hindrana bisikilety iny ao ka mitely le olona tandremo sao simba ajanony fa simba io fiarakoatra zay za tratra za foana matsy dia zay ngambany tsy omeny tompo aty ianao zany hindrana dozy le olona vao tonga dia mbola tsy niatrika le lalana koa dia tandremo sao simba dia simba io dia tany amin'le tanora averinantsika ozy le paster anankiray tsisy mpiandry manomboka amin'le dietika amin'izay fa za rery mpiandry tao amin'le izy ray mandre fehitra io ianao no mitarika ka hatramin'ny toroteny dia za mampibebaka fa tanora ireo dia tanora mihitsy ny ilaina eny tompoko ny hira amin'izay nano mampanahy tsisy fatohako amin'izay fanomanam-panahy eo le mila miato zay ny dika fanomanam-panahy miato aloha dia izy natao miasa Jesosy natao miasa miato aloha dom tsy mety miato mihitsy dom asa hitako ka zao vao niakatra to dia le kozaina eny tandrifony masoko hame voninahitra an'Andriamanitra tsika zao ny fanomanam-panahiko voninahitra aneo an'Andriamanitra rery ihany masina Jehova tompo maro dia avy eo vakitsika salamo fa 98 etsy amin'izay masina salamo 98 ohatra zany fomehanareo daholo zany fomehan'ny olona rehetrarehetra nanomboka resy anaty ny toroteny dia lasa zao sisa hoe tia atsika Jesosy amen iny ny ilaina an'le fiatoana hoe miato aloha za fa hiatrika dia manomboka mijery amin'izay hoe resiko atovehako zay ny faharoa mametraty toky ato anatin'ny sainao ato hoe resiko atovehako raha retina le adve tsy maintsy sitrany ty raha olana tsy maintsy afakio ny olana koa ny dia ianao ty asa saina amin'io fa nitompo efa niteny fa ny zanako sy ny asan'ny tanako dia mila petraka ato anatin'ny sainao zay lesona faharoa voalohany miato aloha ianao dia aloha ny tompo ny asa ary ny faharoa dia apetra ao an-tsainao hoe tsy maintsy mandresy zany sa tsy zany ty hafa mafy zay miteny an'izany aloha androany za tsy maintsy mandresy
atreo dia mametraha ato hoe tsy maintsy mandresy aho. Farovozy ianao hoe inona moa izay izay ny alika aza mangarika anay jozy le devoly resy ianao resy ianao resy ianao dia manomboka miteny amin'izay ianao eny tokoa ohatrany tsy atao ty eny sa tsy hanatrika fa apetrao an-tsainao ao mandresy androany na inona mitrango eo na inona mitrango eo e ry atako ty oza mantsiny any ambanivohitra rehefa mandroaka devolo ozy ny tenin'ny tompo hoe hametrao tanana marary dia ho sitrany reny iza mametra tanana ianao fa iza manasitrana Jesosy ka natakitaky ny ahoana raha ho aretiny eo dia izay ny anahy henao moa Jesosy ny teny hoe hametrao tanana ny marary dia sitrany reny pom izay mihitsy ny ataoko dia tanterao ary amen gaga miantso le olona sitran'izay ray aman-dreny tehaka ho an'i Jesosy nareo tsy tiako tenenina dia izao hoe le finoana ao anaty tonga dia avy hatrany dia hoe sitrana io afaka io misy olona tany aminay tany za tsy mety sitrana ray aman-dreny firy taona nesana tsy mety sitrana eny ary maninona aloha zany aloha miato aloha fa hiatrika zany hoe tsy maintsy sitrany ty amin'ny anaran'i Jesosy zao amin'izay ny ataoko handaontsika hivavaka hanatrika ny altara ho tenenin' Jesosy dia zao mivavaka nataoko tsy hainay ty Jesosy Jesosy tsy hainay ty averiko fanotelony tsy hainay izay fotsiny atao izay le miato izy amin'izay ny andray tanana avy eo Jesosy dozy amin'izay mantsy zay atao amin'ny altara fa zay hivavaka ao anao dia samy mivavaka izay anankiroa dia ny asa fokotra fotsolohako eo mitandrify ny azo fijaliana ory Jesosy tsy hainay ty ka ty asanay tsy hainay ho io fanotelony tsy hainay io fa dia mba hafa ao re Jesosy nanao afa manofy ianao izay le finoana hoe fa tsy hoe dia raha manofy ianao raha tany toka izay mantsy ny fiteneny aminay raha tany toka manofy ianao dia mba lazao mariky ny tsy finoana fa ndana fa manofy ianao nanofy amin'izay izy ny alina ny aretiny mibotsina ny kibony izao ny nofiny nanofy ray aman-dreny tany manga ho ny lomako anaty vera dia alina ho ny amandona dia raha-pitsy maraina ho ny sotroana nanomboka amin'izay ozina ho azany Jesosy satria ozy ianao Andriamanitra rehefa tamin'ny menarana hoe vovotany no anao kampinanina vovotany mila roana devolo menarana ela zany ty vehivavy ity amin'io kibony botsiny io manomboka maninona indray tsy mametraka toka hoe sitrana zay fa nitendana manofy any zay kory-piandry rehefa mba miasa to dia mandehana finoana peo any zay ohatry ty mametaka karaoty iny tsy mila kajikajy rehefa olona zatra manao fa petapeta satria fantatra tsara fa Jesosy ny manao ny asa dia ohatr'izay koa tsika pepeo any fotsiny devoly may fa tsy hoe aizay may eo ianao nga mahita afo mivoaka kory fa ataovy ampinoana fotsiny may zay may dia zay tsy may dia zay tsy may indray atao daka zay tsy may indray levina dia zay tsy levina le mandeha vita io tsotra le miatrika satria Jehovah niady fa ianareo kosa angina ary ny tena hevitra lehibe dia Jesosy no miady teo amin'izay dia naka teny to dia izao le teny azo loza ny zaza maditra izay makasaina nefa tsy avamiko Jesosy ianao ve ny teny an'iny sa tsy ianao ianao maka tena fa zay fa lasa tsy natoko tena ntsony tena hoanina ve Jesosy iantso any dada any aminay tsy dia misy réseau inona zavatra nitranga amin'izay ny antso anazy eny araha fa dia hoano hoe za amin'io manomboka tsy matoky dia misercha amin'izay ao anaty internet inabo ny zavatra hoentin'ny tany manga anatin'izany sady manao fanaritra ihany tsika inona zavatra nitranga hitanareo le olona eny atsimo mibotsikibo reny tsy ampy fera averiko le olona eny atsimo mibotsikibo reny tsy ampy fera ka ty vehivavy botsikibo ty tsy hoe misy voakanina tsy hoe marary-kibo fa tsy ampy fera dia inona amin'izay kay le tamin'ny manga be fera indrindra dia voaninana izy sitrana atreo fotsiny jereo tsara ny olona mpianatra vao avy ny tafio-drivotra inona sady ny tao an-tsaina mpampianatra maty isika
fa raha tamin'iny izy zao mba niaty hoe tompo hiatrika izay ozony eo finoana hoe mitsahatra dia mitsahatra io fa ny anazy mpampianatra maty isika ianao mpiteny an'izany mbola vao manomboka niaty zay hitako akaresy miova amin'izay efa mpandresy ianao fa ny olana ianao matahotra niatrika fa rehefa miatrika ianao zanaky ny mpandresy tsy maintsy mpandresy atreo aloha dia fanatreo izay tokony fanatrehana raha manana trosa zany nareo izay lesona voalohany mitely ilay tompotrosa hoe zaho tena ilaiko ny volako ny olana dia zao tsy miaty ianao fa to dia mandainga ka zay anie mbola ty amin'ny hôpitaly zao zay akana raha amin'izao fotoana izao nefa izy mihitsy akana raha fa miato aloha Jesosy ahitanao zany dia mivavaka dia aperaka ato an-tsaina hoe afatrosa fa hiteny olona io avy hoe oeto any raha izay iny aby ohatr'izany zay nisy rahalahy anankiray izay trosa na banky dia enjehana foana dia isaky ny andro atalata amin'ny banky miantso azy rehefa talata izy tsy mamelona telefona any tendrombohitra izay mirahalahy rehefa talata jerilery amby 12 finoana aingana ny telefona ndreo iantso ny banky ndao rangaha tena atrehana ho andao tena atrehana hoe tsisy andoava za tsy dia higadra miaraka aminao izy raha tonga eo andao etrehana fotsiny ho aminaran'i Jesosy miditra vany ny banky za manatrika azy eo le rahalahako ary dia mbola zao ihany laingany teneny hoe lasa ny amazengaha izy raha tonga eo niatrika amin'izay tonga teo tsy banky ny tonga fa olo-kafa zay afaka manampy anareo fa mampalahelo anay nareo fa alohanay le vola fa zao mba toa dia le asa tokony atao to dia ataovinareo rehefa voaloha le vola alohanay aloha vola zany dia avy eo ataonareo le asa izy mena ambadika eo inona hony zao no dia zao satria tsy samaninona tsy samiatrika io ny lokona akanjo fotsiny dia mampahatahotra anao rehefa tsy samiatrika ianao raha fotsifotsy lokon'le akanjo le mpitakitrosa aminao lavalava ny volo vao mahita olona manao akanjo fotsifotsy lavalava volo avy ataorina ianao sanatria ve Jesosy dia hotrahatra etindray atreo aloha jery ten'Andriamanitra kely anankiray tsika mpanjaka faharoa toko fahaenina mpanjaka faharoa toko fahaenina hoay aiza mpanjakako dia vakitsika ny andininy voalohany ka hatramin'ny fa 7 amin'ny anaran'i Jesosy mpanjaka faharoa toko fahaenina ny andininy voalohany ka hatramin'ny fa 7 ary ireo zanaky ny mpaminany tamin'ny Elisa indry tsy ombanay ny toerana izay toerana eto aminao masiny ianao aoka kan Jordana izahay ka samy haka hazo iray avy any dia hanao trano anay mba hitoeranay ary hoy izy mandehana ary anareo fa hoy ny anankiray masiny ianao aoka mba hiaraka aminay mpanomponao ho any koa ianao ary izy namaly hoe handeha ihany aho ka dia niaraka tamin'izy ary noho ny tonga tany Jordana ireo dia nikapa hazo fa noho nikapa hazo ny anankiray dia lantsaka tany anaty rano ny lehilahy ny famaky ka dia nitaraina hoe izy indrisy tompoko indraminy ary hoy le lehilahin'Andriamanitra taizany nalatsahany dia natorony azy nalatsahany ary Elisa nanapaka hazo natsipiny teo dia nitsikafina le lehilahy famaky fa hoy izy indro raiso izy ary hoy izy indro raisinao izy dia naroso ny tanany ka niraisiny amen. Lantsaka le lelam-pamaky haintsika tsara io tantara io fa Elisa sany atrika ao no izy Elisa aiza nalatsahany fa rovozy Elisa hoe ina tsy moa zany fa dia hoy ny Jordana ty ola raha mandeha ka iza koa ny ahitana an'iny veloma lahy hita Elisa tsy hita na hoe mibebaela fa tena nga manontana lahy tena hoe nitifitra tontondrolona andao aloha atao dinidiniketsy fa zao fotsiny latsaka ataony tao an-tsehany Elisa hoe aiza nalatsahany lesina fatelo sa i manitrikitrika ny devolo mihitsy ianao io
Itkitrio mihitsy. Ohatra kaiky. Ty tenin'Andriamanitra ty. Vao niteny Elisa hoe aiza nalatsahany. Dia nanino izy avy eo? Naka hazo dia natsipony fotsiny ilay finoana nyteneniko teo hoe zay ny hoa rehefa manao asan'ity mpiandry ity tsy mila protocole le. Tsy hoe aminaran'i Jesosy atany tampindokatra ny ampaladia madiova ianao ry boka hoy ny tompo. Fa to dia hoe madiova dia nadio sa tsy nadio? Dia ohatr'izay koa olanao io mba mitenena amin'izay amin'ny olanao fa zany olona samihatrika hoe mivaranga io a. Zay fotsiny tenenina rehefa tonga any an-trano. Dia tsy miteny an'ity hoe dia ahoana moa zany ny fomba mahanan'io? Mbola tsy mivaha ireo vao zay ny eo an-tsainao. Le vadinao maditra iny. Jereo dada mampianatra an'izany foana. Ianao ve mba samihatrika hoe amasino raha anao Jesosy vao miditra varavarana izy. To! Anao ngambana lakony ora vao miteny an'izany. Fa sahiny miatrika. Dia dinihana tsara koa izy fa tsy etika fanampy hoe zany ny fampianarana, zany ny fampianarana. Le vady tsy mamakory fa vao miditra ny tranoko. To! Tsy mame volana ma. Fa dinihana tsara fa tsika koa mantsy mendimendy vao teneny tsy hoe samihatrika dia titiny zany tonga any an-trano. Bony devoly. Bony devoly. Bony devoly saka amin'izay nandeha ho Andriamanitra hoe tsy bony devoly. Fa ny olona samihatrika mandinika tsara aloha zay le miato. Dia zao le tantara ozy Elisa. Taizany nalatsahany. Ianao koa androany tena mitenena mihitsy amin'ny olanao hoe inona nampahorianao anahy? Fa hain'i Jesosy a mamahany io. Rehefa makany amin'ny hôpitaly lehibe ireny tsika dia misy soratra any hoe ny dokotera mpitsabo. Dia zaho rehefa mahita an'iny dia te hody zany a hoe dokotera mpitsabo dia Jesosy manasitrana. Vao mahita an'iny dia te hody zany hoe ka le Jesosy mpanasitrana any an-tranoko inona zany ny alehako atao mpitsabo e. Zay le samihatrika mantsy. Ozy le ray aman-dreny ijoroka volombelona kompatanana mantsy fa mety maheno izy. Ho alain'i Jesosy ianao. Satria naditra tamin'izany. Ny mpiandry afa mbola nidevoly ny aram-baraka naditra verin-dalana. Ho alain'i ito moa reraka mihitsy paster Herzou. Inona indray zany ny ampibebana vao tonga aminazy dia efa fantatra zany hoe ibebaka. Alain'i Jesosy ianao. Taitra amin'izay tompo! Tsy andeha! Tsy sahiatrika alefa fatesana amin'io fa hiatrika fitsarana. Ody! Na! Zao nataony, ndana hono nivavaka 3 andro anatin'ny tranolay ianao e. Fa hono Jesosy miona aminao fa dihanina. Nandeha ny andro voalohany niatrika ihany. Nandeha ny andro faharoa niatrika ihany fa ny andro fahatelo manenty kitoza koa moa le tsy ansy sista toerana. Tena tsy mihinan-kanina fa kitoza manety hoety eraky ny tanàna. Tompo, hihinan-kanina ihany aka. Ary mbola tsy tonga akory ary le enao aka. Tonga amin'izay Jesosy. Inona no tiako atao aminao? Zay le fanontanian'i Jesosy. Tena Jesosy réel zany a. Dok tsy nateny a. Namaly izy. Hinana kotleta. Hinana. Ay, satria za tamin'izany izy cancer. Eny ara. Fa zao a alaiko ianao. Tsy andeha sady natosiko. Dia lasa izy. Teo amin'izay a Jesosy taitra amin'io a. Ny antso ale ray aman-dreny. Tena tonga tamiko Jesosy mbola tsy nalainy efa inona tokony ataoko. Arao zay teneniny. Lasa inona le teneniny teo? Tsotra dia tsotra ny fanasitranana ny kanserako. Dia vidy kotleta zany any Andravoahangy. Tena vidiako mihitsy ny kotleta. Naovy kotleta na 5 arivo. Iny ny kotleta ny otina nody tao an-tranolay. Hiatrika an'izy amin'izay a io. Hiatrika an'i Jesosy vao endy tsara ny kotleta dia hiatrika an'i Jesosy amin'izay dia eo le latabatra dia satria izy fanafody avy amin'i Jesosy iny koa mba tena teneniko anareo a rehefa hoe trondro ny fanafodinao i Jesosy dia tsy atao loaka. Any a. Fa misy maty tsy mahay. Trondro ny fanafodinao i Jesosy dia ataovy trondro ny lokantsika. Fa rehefa fanafody dia fanafody aloha dia atao fanafody. Dia tsy nataoko loaka izy fa napetrako tsara teo le kotleta. Dia nandohalika amin'izay zany hivavaka. Fa tamin'izany ozy nareo a. Misy manokatra ny vavako. Zany natrehako. Misy manosika any koa le kotleta. Hiditra ao am-bavako miaraka amin'ny taolana. Kenda Jesosy, kenda Jesosy, kenda Jesosy. Ohatr'izany ny fibebahanao. Fa kotleta ny fifoazana ny fibebahana. Tehaka ho an'i Jesosy aloha izay hihinana kotleta. Dia ahoana ny fihinana anazy Jesosy? Raisy le kotleta e. Silao tsy moramora. Dia silaka. Matsiro? Matsiro. Zany tsy nofy a. Fa tena feo ny vatana mihitsy. Matsiro.
matsiro. Ataovy amin'izany amin'izay ho an'ny fibebahana. Aseseo fa matsiro rehefa tena asesinao. Nanesy amin'izay herinandro tsy mivoaka tao amin'ny tranolay. Mibebaka atao foana. Zany tompoko ny fanatrehana. Satria zavatra atrehanao tsy maintsy tsy misy sy miovy eo. Zay tsy mijery izay valiny ihany aloha. Hoe inona zany ny iovy eto raha natrika ny vadiko ina zany anao latabatra boribory fa misotro toaka izy, inona zany ny atrehako eo. Vao tamin'ny lahady tratra zato teny aminay. Ampivanina hono izy mivady zany tsy mbola manambady, tsy mahay mampiavana mpivady zany. Eny ary atrehany ity. Nanolo-tsain'i Jesosy tia ny taratasinao dia tia ny taratasinao. Samy manoratra inona ny zakanao an'ity dia inona ny zakanao an'ity. Vita afa-madika. Zay, na nambebaka ny amin'ny tsy zakany, na nambebaka ny amin'ny tsy zakany amen. Gaga izy anankiroa fa mihena be sady mitomany. Fa raha zany ianao tsy manatrika hoe tompo zany mbola tsy manamady, ahoana koa ny ampihavanina mpivady. Efa tratra zany be dia be amantsy. Avy avaly le lehilahy, tondra antsy le vehivavy mitsoaka eo alohany. Dia za moa fantatra le zareo hoe ty ray aman-dreny dia to dia tsofoka ao an-tranoko dia miaraka ny antsy koa le lehilahy. Inona ny tirano? Ray aman-dreny io alaminao. Hiatrika zany. Eny ary, apetrao aloha ny antsy. Tsy voaka fa tsy za tsy hena izay nanananao fa apetrao ny antsy. Dia zaho vita mare azy. Zareo moa tsy mivavaka tamintsika. Taiza tary. To dia hoe ramatoa ary. To dia hoe le rangahy ary. Dia mitodika. Inona ny voadinao rangahy ty tamin'ny teo ambony alitara? Eny ary. Satria moa ianao zany tsy maintsy valiana. Mbola tezitezitra amin'io. Dia valiko ianao. Na boka na kilemena na manena. Ay, amen. Ary ny anao ramatoa. Nanana dia tsy hanina aminao rery ihany. Samy mitodika ary. Boka be mihitsy ve ho aty ramatoa ty? Ary ty rangahy ty ve ty? Kilemaina be mihitsy ve? Ka ny kilemany dia le nytanisainareo nanananareo teo dia ny fabokany dia le nytanisainao nananananana teo ka efa nanaovana voaty ny Andriamanitra jerena. Brady Yesoa izy anankiroa voaka ny tranonay. Hitanareo rehefa miatrika ianao dia manomboka tsy hainao tsony miasa fa izy. Satria ny olona tsy hiatrika ny maminavinana izay tokony ho teneniny fa hoe Jesosy mantsy an'i Jeremia hoe aza manany amin'izay. Renao zany rehefa aza manany amin'izay ho lazainao izy Jeremia mantsy. Ary nareo tsy mahay soratra masina. Aza manany amin'izay ho lazainao izy Andriamanitra mantsy an'i Jeremia. Fa amin'ny fotoana izay tenenanao dia rehefa hiavana amin'ilay fianakaviana le niadivana tamin'ny fotoan'androny satria mantsy ireny zavatra mipoaka ireny tsy maintsy mbola ifanatrehana sy pastera dia tsy hainy an-dalana dia izao no teneniko dia ty dia vita iny dia teneniko ty fakorotaniny devoly amin'izay raha ny teny ianao hoe tsy nanenito ilay sosisy tokony natao tamin'ilay tsaramaso aneny fa natao nenito tamin'ilay hanana ane ilay izy dia izany nampifamaly antsika sy nenito e. Raha vao manomanomana an'izany ianao any dia famadika io tsy nanenito ilay hanana tokony natao tamin'ilay sosisy ane ilay tsaramaso iny fa ilay tsaramaso fa iny ty lazainao e. Fa mandehana fotsiny miakany. Efa tratran'izany andeha hotokanana mpiandry. Miavana amin'ny nenitoanareo. Ny devoly koa mampiororo ahoana ny evanana amin'io io ekzitiny vao tonga vairiso ianao varadatsaka io zao petraka tsara aloha zany ato satria ery apiteriny tanàna le nenito dia niato hiatrika ato Jesosy. Amen. Zay le miato. Dia iza ny antsona? Namangy Jesosy ataovy a distance. May ny amantsina indray ataoko izay fotsiny rehefa mandroaka devoly nga ny olana koa mantsy dia hoe ny afi-masina ny nety ny miala ny nety fa na dododododo ary ny finoana fotsiny ilaina ny ataoko izay mihitsy rehefa mandroaka devoly me mihitsy ny ao am-piangonana tamin'ny lady misotro rano Jesosy zay re devoly rehetrarehetra reo za taloha ty gaingay le kizy kely le pa dia nataoko ohatrany tamin'izaho mbola kizy kely za koa mbola zaza ihaniko niakony amin'izay izy nareo tonga tany an-trano le pahafarany iny ohatrany samboaravara be ny tao ekipiko fa za tsy sanandoto hoe tahirizo any koa rehefa tsy avoakanao hitanareo tsara fa na dia papapapapara maresy sa tsy maresy fa zavinavonaina izay tokony ho tenenina fa ny tompony ampiteny anareo any amin'ny fotoana io fa sody koa hoe tsy matitra araka ny teny pastera sao dia dia pahiny koa ny devoly dia no mipahany io indram-pandeha iny amin'izay dia nataoka distance manginy totoa aminaran'i Jesosy vao nidina avany izy ery apita manahoana ohatra somary niavina aloha izy dia koa le devoly mbola mampiororo any dia sao dia hoe io ary le izy manahoana toto aninona zay rehefa roa mbola devoly mampiororo koa
Hitsiditsidika ka. Fa na dia izany raha hoe ny olona antsika sy ndray aman-drenanao dia mbola hitsidika ianao tsara saina ianao fona aminao a. Za amin'iny dia fona izy indray no ny fona miatrika fotsiny aloha. Dia papapapa ho any fotsiny devoly papapapapapado ny aho ohatr'izay mihitsy hoa miziriziry io devoly io miziriziry efa ziriziri efa telo andro io ray aman-dreny ro anatao tsy mety mivoaka. Inona Jesosy zany ny ataoko ziriziri ay ozongozonina zany ozongozoniko amin'ny aran'i Jesosy dia mivoaka le izy satria miziriziry za zany na miziriziry tsy metimetsiketo ozongozonina voaka io azonareo tsara le izy fa rehevo ianao zany miatrika fotsiny ianao fa rehevo ianao zany tsy miatrika dia hoe dia ahoana zany ny atao sao dia tokony antso any dada raha fa miziriziry be ty devoly ty dia ahoana zany atao irakery zoa ianao moa zany efa iraka dia avy zany avoay ty fa zay zany mbola tsirake dia tsy samy miatrika ianao dia ny olona mahazo vonina mahampalahelo ane nakao amin'ny dady zay nisy raha matoa zany tsy haiko efa heninareo misy volamena dia niady le volamena izy dia tsy samy miatrika mpiandrombona sainy niady efa navita trano ny olona vao hoe ay takizay zany ny olona tsy samy miatrika satria ny kristianina hiatrika dia voninahitr'Andriamanitra ny ao aorian'ny fanatrehana niady hamaraparana ny amin'izay ady iverina tamin'ilay tantara. Inona ny zavatra nitranga ny dramaosy le famaky kokoatra aloha ny any ataony ka ny ndramy ny asa hitaka iverina ny amin'ilay tompony alefa maky latsaka zao misy karazan'olana be dehibe zany ao anatin'ny lohany eo mety hoe masika ave zany le tompony lefa maky sa hoe lefa maky fa zany tsy voasolo ny volana sa hoe dia ny asa saina izy fa rehefa nitritriany Elisa amin'izay taizana latsany dia natoro dia naninona amin'izay tsy kafina fahatelo farany atoroy an'i Jesosy fotsiny le izy rehefa miatrika any ianao dia atoroy an'i Jesosy ane zay fotsiny tsisy atsy sy ho fa atoroy azy fotsiny Jesosy iny tompotrosa dia aza moa lavavavaka any koa iny le tompotrosa fa iny ane Jesosy kizitina masika vavana ny toetra iny Jesosy eraky ny tanàna fisainy ngonana katsaka voanemba vanjobory tsaramaso inona koa tsy voateniko teo voanjo inona koa efa voateniko daholo tsy esisa voanembo dozy ny tompo ay fa zao fotsiny atao io le manana trosa aminahy Jesosy zay io ny olako Jesosy hiatrika io ny aretiko Jesosy zay fotsiny ene nataon'le lehilahy taizana latsany tato atoro an'i Jesosy fotsiny potra isa tsy mipotra le lelam-pamaky na dia fa tsy possible atsony ary tsisy fanafana atsony ahoana moa ny lelam-pamaky zany milatsaka any dia hoe mbola possible fa mipotra ho azy io rehefa atoro amin'i Jesosy. Za zany mianatra androany ianao zany mianatra androany raha misy zavatra tsy maintsy atrehana dia atreo fa miato aloha atolory an'i Jesosy maninona amin'izay tonga dia apetraka ao anatin'ny loha fotsiny hoe vita io ary tsy ny olo-kafa mahavitana io fa ianao misy raha matoa anankiray izay mampalahelo fona raha eninao ty mampalahelo maditra ny vadiny hitanao ray aman-dreny sasy hoe fa nahangona volo ray tanana mihitsy volom-behivavy manaraka ny anina ny vadiko lobaka ny vadiko dia mampitovy hono izy ty zany zao volo nitovy an'ity ty zany izay olona ray dia tokoa volo Andriamanitra ianao ianao ty ve tena adala tsy teteny anazy direct fa hitanao raha maheno dia tena adala tokoa ianao satria izao fotoana tokony hivavahana anatrehana an'le olana mbola hitanisana an'le olana indray iza indray ty dia iza indray dia izay ny olona tsy vonina hiatrika aza tany saina fa hoety ambavaka any fa tsy hoe Jesosy niendrikendriky ny olona ko ry tompo dia hoe fa io olona kokosa aloha Jesosy mbola misy an'ity dia misy an'ity dia misy an'ity dia misy an'ity dozy le devoly demilete dia aza mivavaka dia piteo ndana famaly satria voatratra zany nena mpifamaly anaty tamin'ny zokinay maly devoly lelay mbaraka eto za rehefa tratra ny olana tonga ao-trano mbola minepanepany any ianao koa rangamana lasa nody tonga ny hatrano vao mitomany tompo iny ny tiana ataoko zany ray aman-dreny ary io zay ny olana efa vita vao hoe zany ray aman-dreny fa manina roa raha mbola tsy nanao dia zany Jesosy ray aman-dreny zay ny olantsika nofo ihany moa zay fa lavo hoe
fa manina aloha raha tambola tsy lavo no miteny hoe ray aman-dreny efa tsy hoe na dia ray aman-dreny aza dia lavo zany koa ny olona tsy samiatrika any a vao manomboka tady andavy le zavatra dia ny olona samiatrika miteny hoe za ray aman-dreny fa ny olona tsy samiatrika nofo nofo ary zao midika ny teny hoe fahaiza mandamina tsara ny ety miady dia tsy ampiasampiasaina foana fa tsy maintsy atrehana ny zavatra rehetrarehetra tia le zavatra anankiray dia tia le zavatra anankiray reto zany a maraina ianao tsy maintsy maka-pianatra ariva ianao tsy maintsy manao raveo ianao tsy maintsy manao asan'Andriamanitra dia tsy maintsy mbola nasa lamba ihany koa ianao anankitelo zany ny anankiray voalohany maninona manaritra mpianatra ny eo ampovoany ary ny fahatelo tandremo miteny an'ity hoe tena fahaiza mandamina tsara ny ety miady pastera fa ajanona aloha le asan'Andriamanitra fa tsy maintsy hanasa lamba diso tompoko fa ny atao hoe fahaiza mandamina tsara ny ety miady dia atao ty dia aveo koa atao ty fa tsy hoe atao ty dia ajanona ty averiko a ny atao hoe fahaiza mandamina tsara ny ety miady a dia atao ty hoe mandamina aloha zany a ataoko aloha zany ty amin'ny fito a dia aveo ataoko indray ty amin'ny folo dia tsy maninona natara azy ianao fa tsy hoe ataoko ty dia ajanoko ty tsy fahaiza mandamina tsara ny ety miady zany ka dia hovay zany lelanareo rehefa mba hatsoana manao san'Andriamanitra ka fahaiza mandamina tsara ny ety miady fa tsy maintsy makary zay fa maninona rehefa tsy afaka to dia tsorina hoe tsy afaka fa zaho arifa aza ampiasaina ny tenin'Andriamanitra ny olantsika mantsy dia le tenin'Andriamanitra mihitsy ny ampiasaintsika mba hampabona ny folo ny sasany marina zany dia izay le izy atreo izay zavatra rehetrarehetra eo fa ianao miatrika tsangan'olona fotsiny ianao fa ny tompony miasa raha za miady ho anareo fa nareo kosa izay fotsiny eny ataonao eo e zay hoe rehefa mandroaka devoly miova indray zany fijery ty hafanavoazana sy mahafanavoazana marina daholo fampianarana rehetrarehetra fa mba andramo koa ty zay satria inona ny tsirony taindelo mitenena hoe zay malala ny tsirony taindelo e efa ninana fantatro matoa fantatra hoe masirasira misy manao hoe dain tsy maninona dain efa nanandrana ianao dia zay le tenin'Andriamanitra hoe andramo ka izaho ahoana afantaranao fa tsara Jehova andramo aloha zay a ohatran'ilay taindelo te sanatria korika dia taindelo koa Andriamanitra fa mba andramana aloha ay masira dia mba fantatra hoe masira dia tenenanao ny sasany hoe tandremana efa masira io zay a fa tsy azo hohanina zay dia ohatr'izay koa Andriamanitra mba hijoroana vavolombelona hoe mety le fampianarana sy mahafanavoazana sy fampirenana handramo aloha zay efa nitenenina teo hoe rehefa mandroaka devoly manomboka androany dia ampiasaiko fotsiny ny fonoko hoe tsisy zany ana zany misy mba tsy le miteny amasiny raha tsatananao dia karony mihitsy toy zay rehefa manita an'iny za tsy manameloko aleo le diso fa fotsiny rehefa mahita an'iny ny devoly kosa raha ngaty tsy nera niditra tany dia zay koa tsy era fa to dia mivoaka io fa tsy eranako hoe raha mba azo atao rery devoly dia mera fa izy ary niditra to tsy niteny raha mba azo atao dia hiditra fa niditra fotsiny izy ko dia mba ohatr'izay koa mamoaka azy voninahitra dia man'Andriamanitra rery ihany tehaka ho an'Andriamanitra tsika dia hitsangantsika hivavaka Jesosy no atrehana tahaka ny tamin'ny Davida sy Goliata mbola tsy mipotra akory Davida Goliata efa nidedehaka Jesosy hoe iza mafy be za no atrehana fa raha resy maty dia ilavolefiny zay zany mihitsy ny olanay zay mbola tsy mipotra akory ny olanay fa teteny hoe iza mafy be zay tsy maintsy hiatrika niato Davida tainy an-tsaha niankatra ary izy rehefa niankatra amin'izay ana Jesosy Davida mbola nikotran'ny rahalahiny ihany hoe haninona ty tsy tokony hoety fandanana io ndry andrasana fa tsy hainao ty mbola manakora koa ny devoly hoe tsy vitanao io olana io fa misy tononkira anankiray zay mampahery anay Jesosy hoe vitanao io rahalahy vitany hafa ve tsy ho vity ary ao finoana vavaka fanjanany ne tsy maintsy tafita mampahereza anay Jesosy fa tsy maintsy ho vity io ady io tsy maintsy ho afaka io olana io tsy maintsy hivany fatorana rehetrarehetra mba hirehetany fanahinay mba tsy ampitanondrika anay ny amin'ny olana fa tena atrehanay satria raha miatrika an'ireny rehetrarehetra ireny zay efa resy anereny Jesosy apetrao anatin'ny fona eo mihitsy zany hoe efa resy ny devoly efa resy ny olana rehetrarehetra efa resy ny aretina rehetrarehetra fa natao mba atrehanay koa io satria izay mila miatrika mba ho voninahitry ny anaranao satria ahoana ny afantarana fa mahery izay mahery zay rehefa mpandalovina ady mahery tsy nampandalovina ny olona malemy ny ady mahery satria izay mamay dia ady mamay koa tsy maintsy lalovanay ampahereziny amin'izany zay Jesosy sotra Jesosy
Sotra Jesosy voninahitra teo anao rery ihany. Aleloia, aleloia, amen. Azo toerantsika tompoko. Eka mafy be ho an'i Jesosy a. Atsangano ny tanany izay efa mahery. Tava mahery a. Ataovatra izao mihitsy aiza amin'izay ianao ry devoly. Tokony izany ilay endrika hita. Sambatra izay ho vadinao ty a. Ka lehilahy mahery izy vonina hiatrika fanambadiana. Tena vonina. Miantoka vary ray gony aho rehefa tao amin'ny mariazy. Izay mbo azoko atao fa ny ohatran'izay kosa aloha. Asy fitehaka mafy be fa misy valim-bavaka sahady. Atomboko ilay izy fa miomana ilay teny ilay solon-tena. Raha mba misy mahita lakile maromaro dia mba ateriny eto amin'ny latabatra eto amin'ny varavara-piangonana fa ho raisin'ny tompony ao. Misaotra meloha tompoko ty ilay izy tompoko. Iny. Dia ho an'ny olona tsy mpanay valivana izany ve fa ilay olona tompony ity zao Andriamanitra mamela ny heloko hatramin'ny jardin d'enfant. Zao kosa ilay lakileko. Sady misy clé dia hita ilay izy dia amenanao ty efa hita izany ilay izy. Ohatr'izay koa valim-bavaka efa ao. Fa any amin'ny tompony no alaina. Ilay tompony ity zao efa ao izy dia efa amenana azy dia nanotra taratasy dia amenana eo. Fa zao amin'izay atsangano ny tanany izay mazoto ho any amin'ny dada. Ilay makany amin'ny dada. Tsisy mamenatra izany. Zay. Rehefa makany amin'ny dada dia efa sahiatrika izay teneniny ao izany. Zay a. Nisy mpanompon'Andriamanitra anankiray. Manana sipa izy. Tsara tarehy kely izy. Miaraka tamin'ny olon-tiny. Imakomana ianao ray aman-dreny. Ianao ilay izy. Mahereza hoe izay very dia ho hita indray. Ka izany ny natao hoe finoana. Nanana sipa izy. Avy nitokana am-piandra izy. Taona bavaka izy. Jesosy io hoe izany no vadiko. Lasa izy nakany ny dada. Mbola tsy niditra voahiditra ao amin'ny dada. Mbola tsy niraba kosa toy izy dada. Ndry izy zao fa izany toko vadindry. Tonga dia. Zay a. Dia nisy olona indray. Izay ny teneniko hoe savy ianareo makany ny dada. Ity indray raha am-piangonana. Olona maromaro. Inona ianareo? Izay dada tonga eto aminao izay fa misy olana izany izay reto maromaro eo amin'ny. Izay hitanao izao moa izany 5 izay dia misasaka mihitsy izay hoe rehefa nieritreritra izay hoe atao ohatran'ity ny paozin'ny varavara-piangonana hitanareo io a. Dia niato amin'ny ilany indray dada miteny hoe atao ohatr'ity ilay varavara-piangonana. Dia inona ny olana? Ka izay izany tsy manaiky hoe izay izany mieritreritra hoe tiany ho izy. Dia raisindray hoe tiany ho izy. Jerevy tsara valy tenin'ny dada. Kinona ny olana? Niato amin'ny rindrin'ilana ataovy ilay boribory. Niato ataovy triangle. Samy mijery izay mahafinaritra fory rehefa mandeha fitaovy vavahana dia mitodika aty. Ka ianao ngeny te ho e. Izay vao tonga saina. Andriamanitra ohatrany namenatra tokoa ny nalehantsika taty. Jesosy ane mamaly vavaka anao e. Anao izany tsy mety alahatra izany ohatrany hafahafa ane izany e. Dia samy mijery ato boribory dia ato triangle. Dia mandeha izany fitaovy vavahana tsara kosa ilay varavarankely a. Indrindray tsika tsy manana fahendrena dia zavatra tahaka an'izany. Fa ty anankiray ity ny hitaritako antsika. Dia hiteny izy. Io sary ilay fihaonana amin'i Jesosy io a. Nanana olana ty mpanompon'Andriamanitra anankiray. Dia nitarainy amin'ilay pasterany. Tena malahelo foko hoe fananan'ny olona vola marina izany. Ndao akateny e marina izany. Sambatra madio am-posiny sisa rehetrarehetra hoe andao rangava any ny dada mihitsy andao any. Pastera sy le mpiandry ao aminy ondra aminy any. Tonga amin'ny dada. Inona ianareo? Misy ohatr'izao dada, misy ohatr'izao ty namany ity dia izy izany tena nanan'ny olona vola dia le olona izany ohatr'izao fa le olona le manana vola aminy izany tena malahelo. Eny ary. Dia iza moa izany le olana iza izany dada izany le manontany fa iza izany le manana vola aminao? Dia izy le pastera. Za. Andriamanitra. Dia indray kely valim-bavaka efa aminao efa meny Jesosy ianao ihany ty lakile fa mampime izany ho any amin'ny dada.
Ty zany mipetraka fa iza le olona izy le bazay sa tsy ny hafahafa be le valim-bavaka efa eo ampelantananao fantatrao ny tokony ataonao fa ianao fotsiny ataoko sa tsy ataoko ataoko tsy ataoko kanefa ndray tsisy ary efa tena ny Jakob za raha mianahana za manantena ndray valim-bavaka zany ozy Jesosy tsisy ho anareo rehetra zay manana vady maditra eto ka ela be izy ny tsinody ody izy rarivo le mitehaka za manana vady maditra fa rehefa mody rarivo izy dia mba tsy hanao fa tsy nganody kosa janona tany lasy io ary zany tonga nambavaka foana teneka fotra zany foana iody koa le olona fa mody dia avy eo amin'izay le mesazy pastera tia mpivoatra an'ity le vadiko ohatra ny hafahafa be dia mamaly fa ngamoatsy zany ny fanarahantsika ka ohatra ny hafahafa fa ohatra vendrana be to mpivoatra any ato izy fa le vavaka tsy natoika ventra zany dia lehilahy to ody neny ody miaraka amin'ny ena zany mitsika vendrana be tokoa ody dia le vavindray ohatrany tsy mampiny lasa le lehilahy mitovy amin'izay koa be dia be ho anareo ny raisiko sara aman-dreny tsy misy mpikôty tonga dia manitsitsika rangahy tsisy mpanany ihany za ty nefa efa nahazo taona andao ary vavaka tsika ohatran'iza le tedavindry ohatrao ty le izy tsara manana fiara voaketo etsy be sarety verina vany fa maninona ohatra misy le izy atsy dia maninona ndray za matahotra fa efa feno fipetra tena feno fipetra fa olona tsy anany ihany io fa tena izy kinona sy nanekeza ohatra matahotra andray rehefa tonga le valim-bavaka tsika tsy mahazaka fa io mila finoana tena marina tezy Jesosy rehefa mamaly vavaka avy nareo ohatrany andray efa tenena ampianarina hoe raha eto marina ianao Jesosy dia tsofi ty labzy ity oka iandro tompo oka lelo nefa ampianarina foana dia farana za tsy iseho aminareo tsony ozy Jesosy ary be dia be ny olona mahazo valim-bavaka raha tena misy marina ary ianao Jesosy dia ataovy miteny amina dadanay hoe inona ny ilainy lafa ho tanterahako ny ariva inona ny ilainy lafa tanterahako hoe Andriamanitra tena marina ve ity zay le tsy finoana io tsisy dirana ody tsisy dirana fa le tsy finoana fotsiny ary io mibarazo voalohany io tsy finoana io mibarazo voalohany zay nge teny Jesosy raha miverina za ve ho zay hita finoana barazo io ary io mila ravana ny tokony atao volony roany dia volony tsy finoana araka ny teny Jesosy tongava aminao arak'izay dia io finoana ihany io finoana fotsiny tsangany tanany zay mino fa ho aody ny vadiny tsy isy mino ndao ody ka le olona manana problème ny tokony manana le mino fa ody izy fa ohatrany zay nke le menatra raha nangana zao mety zarery dia zay ka zay le hoe raha menatra eo masin'ny olona teneniko aminareo fa rehefa mandeha ny eny amin'ny fanokana sy any amin'ny toby reny mitsangana zay vehivavy rehetra mihoatra ny 30 taona ka tsy mbola manambady dia mitsangana fa tsisy oaya i Maria ino andrarahiko an'izany raha za le olona miteny hitondram-bavaka anao zay dia mitsangana ndionge rehefa teanany tsisy miraharaha tsony za raha hitsangana fa tsisy raha nitsangana eta zao dia tena raisy-potsiny dia ianao tsy ahazo ka io rehefa tena anatin'ny komba zany to dia zay le samy miatrika atsangany tanany zay te ho afaka fijangatsangana marina mafy arahanangany eo marina mafy raha za kosa aloha dia tsy afaka tena miteny aminareo fa io nge mahafaka ary efa za mitondra tanora ohatra zany foana ny teneniko hoe mila mitsotra dia ny tena mitsotra dia eritreretinareo ohatrany hoe nareo zany vahoaka dia atoriana aty le mpiatafika rehetrarehetra zay amin'izany resaka teny ratsy fisangatsangana zany asangany tana fa hivavaka ho anareo zay atoriana misy manangana Andriamanitra le mpiatafika indray zany manangana ity tsy Jesosy io inganemba tsy hitany reto zany fa za mieritreritra hoe ratsy le izy nitsotra
fa zay koa naresy lahatra n'le olona hoe ay nampiatafika ary olombelona ohatranina ihany tsangana ihany no maromaro fa aza mianatra zany a izy aminareo no mpangala-batin'olona dia aty ampiatafika tsy mety mafy le izy fa rehefa tena say anao atsakany tana zay teo vavaka ho anareo zay tsangana mivavaka misy valim-bavaka milatsaka eo fa ianao izay mitondra ny tenin'Andriamanitra kosa tsy maintsy mitafy fahamasinana tsy maintsy mitafy inona rehefa mitafy fahamasinana ianao dia izay teniteneninao rehetra hamariny Jesosy atsanganony tanany izay hoentina mbavaka mba ho tsara ny laoko anaty vilaniny Andriamanitra tout le monde tonga avy aminao araka ny finoanao zay ianao vao mody alina ao a kanefa za miteny aminareo tanleha ihany ny diabeta sy ny gody hoe maraina henan-kisoa ritra talata crevette sauce larbi teny ankorana saucisse lakamisy amal ritra tsisy roa mihitsy ne latsinainy pastera ohatry miakatra ny tensionko zay ny azo anao fa matony Andriamanitra tsy manome anao an'ilay zavatra tsy mahasoa anao io zay ny tsy mahazo fa ny antony ilaina ny fampianarana sy ny toroteny takan'izao ahatonga anao azoto hifikitra amin'Andriamanitra anina hifikitra azonao zana tena fikitra zany ahoana ilay fikitra tonga dia iza tonga dia ety tsy mialy eo ianao e fa raha ohatra zao mbola waizy ary ny tena afahana hoe tsy afaka le olona tonga dia marary azy waizy vao mietsika zany ay ianao nge azony Jesosy amin'ny marary anao zao tongeta sa moa zany dia efa tratra anao Jesosy a afaka waizy tsy afaka makaiza fa mitaiza voaray an'i Jesosy ianao io fa rehefa voaray an'i Jesosy ianao resao amin'izay izy resao izy taovy eto ny tananareo vavaka tsotra tia mifoko Jesosy atolotra anao hoe alefaso avereno tia mifoko Jesosy atolotra anao anjakao Jesosy mifoko aza atao taitaitra tsony ataovy tena vonina hiatrika ny ady aza atao mitsoaka Jesosy a ataovy mahery mivavaka Jesosy a vonina Jesosy niatrika ny adiko rehetra amen mety ve le vavaka teo metika ka na tsy mety ary zay koa le izy e mety vavaka tsisy formila riraina any an-danitro manatrika anao izala tsy mendrika petakorina ny foko takana zay fotsiny simple fa tonga dia makany tsisy formalite fa sainy kosa mametraka an'Andriamanitra eo amin'ny toerany tehaka ho an'i Jesosy tsika afaka mandroso ianao ray aman-dreny hitsangantsika aloha dia ataontsika le hoe ry miaramila mandrosoa izao satria ao anatin'le hoe mila miatrika tsika azonareo le izy ataontsika izay miaramila zany miaramila rehefa hoe hijory atrika iady izy tsisy hoe miaramila mitakoko kely ary ananarina ohatrany hoe pelaka be izy zany fa tsy maintsy mijidina tsara eo amin'ny teny hoe jery atsika tonga dia manina izy mijidina izy na misy pelaka ary nisy lehilahy anankiray izay izy tena vavavavy toetra izay izy dia ohatrany hoe za indray menatra amin'ilay izy satria izao ny antony za zany mahatsapa tena mihitsy ny hoe tsy hoe ohatrany lehilahy fa tena lehilahy fa izy tena misarima be adeona le izy ianao indray nirikoriko ale izy fa rehefa tonga amin'izay ny toriny hoe ampiakatsaina amin'izay ay dia ampiakatsaina aloha izay fa le tamin'le nisy fotoana le hoe nisy alika dia le alika io zany alika masika be io dia nenjika anazy dia mipetraka mipetraka le alika efa eo akaikiny eo amin'izay efa anaikitra azy amin'izay io mipetraka efa tena iketiko amin'izay mipetraka mivoaka amin'izay le tena feon-dehilahy azonareo le izy ohatr'izay le miatrika an'le izy a dia ho ataontsika le hira melohany hitenenana ry miaramila mandrosoa izao Kristi kapiteny mialohana anandoan tafika mizaratsabe fitsara
anaty misy isairainare miaramila mandosoay Kristi kapiteny ny aloana. Milohan'ny tenenako satria le izy moa zany ho an'ny tanora ozy izy pasteur Joziel zay hoe le izy zany na zazakely eo na olona tanorana eo na lehibe eo dia samy manana n'inona samy manana ny fahatanjorany sy ny fahalebiazany daholy. Ny kely zao izy hoe sady amin'ny fahakelezana izy manana ny fahazazana izy, manana ny fahatanjorany amin'ny fahazazana izy, manana ny fahalebiazany amin'ny fahazazana izy. Amin'ny fahatanjorany koa izy mbola manana ny fahazazany amin'ny fahatanjorany izy, manana ny fahatanjorany amin'ny fahatanjorany izy ary manana ny fahalebiazany amin'ny fahatanjorany. Dia ohatran'izay koa ny lehibe mbola manana ny fahazazany amin'ny fahalebiazany izy manana ny fahatanjorany amin'ny fahalebiazany ary manana ny fahalebiazany amin'ny fahalebiazany. Dia izao le izy satria tsika izao tanora daholo na dia misy hoe zoky dia tononkalo kely mety hoe tsy tena hoe mirafitra araka mahatononkalo azy moa zany fa mba hoe mba ohatrany hoe nanontany an'i Jesosy hoe inona no teneniko rapitso Jesosy raha ohatra ka ho voatendry iteny tokoa satria le izy ho an'ny tanora satria ny tanjona dia hoe hitoana ho an'ny tanora. Dia nisy an'ity bitsiky ny fanahy ty dia ho ataoko le izy ny atandrako zay ny lohateny le izy. Ny safidy lohateny hafakely dogana angamba ianao fa maninona no atandrako no atao etsy ka atongolany any sofinao na any an-trano na an-dalambe na mandeha tongotra na any taxi be na eto an-tanàna any Atsira be na any Mahazo Enga na any Ambily be na any Ambanivolo na eto amin'ny Fohy be. Tanora maro ankehitriny no mivarilavo tsy toy ny fahindry, tsy hoe tsy nisy moa tamin'izany fa pira noho iny, tsy mihevitra izay ho avy fa ny anio dia ny anio ihany. Tanora maro tahaka izao no faly fampizara hoy amantsy anao ho an'ireo taranaka mampara sy ho an'izao tontolo izao sy ny dimboko ny fara. Tanora koa na adolan-tsento sa adalan-tsento? Raha adalan-tsento zany dia seto androany dia seto hatrany angamba. Tanora malagasy maro loatra isika ireo ka tsisy misy tiako angasiasy miandry ilay anjara mitady ny karama tsara. Tanora hoe endry ho an'ny firenena hitondra ilay harena mikiry fatratra mba ho tonga lafatra. Tanora hoe ianao endry tanora ho izao. Tanora aho, tanora tahaka anao, vonona ny ezaka, tsy hitsahatra koa ny hibebaka. Tanora fifoazana, vonona ny anangana ny rava ela ka hitsangana, maharitra mandrakizay. Mity Andriamitsoloaga. Saotra tompoko. Zay le tononkalo kely. Ohatran'ny hoe tononkalo kely mba ny aingam-panahy moa zany izy. Anao récap kely an'le teo tao anatin'le teo ireny tena ohatran'ny hoe zavatra nitranga tamiko daholo izy hoe ahoana moa zany hoe miatrika ny ady zany tokoa ry zareo io miatrika ny ady io tsy vitany hoe ohatran'ny hoe za zao ny anaran'ny promotion zao ohatra hoe herin'ny finoana dia misy problème eo dia hoe herin'ny finoana moa zany ny anarako dia tsy maintsy atrehako amin'ny herin'ny finoana ity. Dia isaky misy zavatra dia ohatran'ny hoe forcena fotsiny zany le fonao anaiko hoe herin'ny finoana promotion mahery feon'Andriamanitra forcena fotsiny le izy fa tsy tena tsy tena mitraika atao anatin'ny fonao le izy hoe tena mahery tokoa kay za. Tao anatin'izany misy tenin'Andriamanitra ity mba ho zaraiko aminareo ao anatin'le hoe miatrika indrindra ho an'ny tanora mahatonga ny tanora malagasy kristianina na fifoazana ianao na tsy fifoazana ianao mahatonga anazy tsy samy miatrika hoe tia fa kristianina
satria maninona menatra izy hoe vo mandeha miroso kely eta zao vo hira kely eta zao dia efa jerijereny ihanina dia efa fosafosaindre indray iny le tsy mazaka fosa iny dia efa iny amin'izay le iny lasa mihetra amin'izay ianao dia kamo ianao nandeha ary dia ohatran'izay le izy ao amin'ny Koritianina voalohany toko 5 epistily Koritianina. Raha ny atokantrano moa ianao na any ampitan-dranomasina ny ianao telefônina miexiste afaka sokafanao koa zany afaka sokafanao koa ny baibolinao. Raha ny an-tsaha moa ianao dia nohy tsara. Koritianina voalohany toko toko 4 dia nandiny ny 1 ka hatramin'ny 13 miaraka vakitsika amin'ny aran'i Jesosy. Mandraka ankehitriny izao dia nona sy mangetaheta tsy manan-kitafy sy asiana totohondry ary tsy manana antom-ponenana izahay ary misatratra miasa amin'ny tananay izahay. Raha tevatevainy izahay dia misaotra, raha enjehiny izahay dia miaritra, raha tenenina mafy izahay dia mamaly teny moramora koa. Atao toy ny faditra izao tontolo izao izahay dia faika ny olona rehetra mandraka ankehitriny. Mafy zany za tena niaina an'izany hatramin'ny fahakeloko hoe tevatevain'ny olona. Za tsy mba nanana naman'izany nanomboka tany amin'ny hoe nianatra tany amin'ny collège. Tsy nanana naman'izany tsy azoko mihitsy hoe fa maninona. Ohatrany hoe any am-piangonana manana namana fa any am-pianarana tena tsy azoko mihitsy. Fa tena tsy mety manana namana mihitsy tsy haiko ve hoe za ve ny filinonako ve tsy mitovy filinona zareo ve sa ve ny hoe milay amiko tsy milay amin'izareo. Fa tena ohatrany hoe tsy mety manana namana hatrany amin'ny université tsy mba manana namana ailoko ny ankizy foana tonga saina fa haika ilay izy Jesosy manana toerana tsy hoe akory hoe ianao ohatra hoe ailoko ny olona eny fiarahamonina dia tsy manana toerana tsara fa mbola manana toerana tsara kokoa ianao ao amin'ny Jesosy. Délégué de classe atao amin'ny ST. Rehefa délégué de classe tany ampianaranay dia nanao délégué teny foana tiako koa moa le asa le mba ohatrany hoe volontaire satria ianao efa tsisy namana tsisy inao dia alao mba ny cahier de classe zany mba namanao mba mivezivezy kely mba mandeha tsy dia teo aho zany nasorina amin'izay alao raha ngaha zay tsy tia mity intsony fa sory aho mity fa alao raha ngaha zay fidy délégué vaovao fidy délégué vaovao amin'izay ry zareo. Dia ahoana ianao izy natao ilay mpampianatra ianao ve tsy mba hirotsaka dia zalahy zany mijery ela ve hiatrika fifidianana eo ela ve tsy mamalahelo an'izany hoe lahy tsy tiany ankizy mihitsy. Dia araka ilay tenin'ny zoko fetra rahalahy fetra ray aman-dreny fetra teo hoe mila miatrika atriako io fa tsy maninona io amin'ny manofo anao tsy mazaka ihany ianao hoe ianao efa teo amin'ilay toerana ho asoriny malahelo ihany ianao. Raha ohatra hoe atao anaty birao-piangonana zany ianao hoe asorina hoe ianao tsy natao secrétaire financière ntsony ianao fa asorina hono ianao malahelo ny fonao tena hoana mihitsy moa fa inona ny fotoko zangana angala-bola zahako nefa ny manao ny asa tsara mampita ny information rehetrarehetra. Misy problème ny ankizy ny fahatezera ny mpampianatra rehetra mifantatra ty amina daholy mizaka satria zany teo ao ny adalako ny teo délégué de classe fa nanaika ok rangaha tsy maninona rangaha fa andeha ho any am-piangonana vita ny teo vokatra ny radio tetsy tonga teo dia hozy izy zokinay fantatra ro izy fa tsy teneniko ny anarany dia amin'izay mba surprise hozy izy zokinay aleo hoe lahy hozy izy hoentiko any am-piangonana any aminay anao formation anao resaka sono dia manao stage kely eo ambony eo hoe lahy taitra be ny foko sy ny saiko hoe hoa Jesosy satria za efa manofinofo foana ny an-trano hoe tiako raha za zao mba miasa mba manao stage eo ambony eo tiako zao raha ohatran'izao tiako zao raha mba voafihako zany kitikity avata maro bokitra zany tonga taty am-piangonana ny maha-délégué de classe ana ara-nofo tany am-pianarana nasorina tamiko fa za nahazo toerana tsara taty. Azonareo ilay hoe mila miatrika io zavatra io zany tsy voatery hoe eritreretanao hoe zavatra tena hoe mila zavatra tsara be io. Ianao nge zany tamin'izany tsy nanetretra hoe za ve miala délégué de classe eto moa dia inona moa zany fa dia fakifakin'olona amin'izay zany eto fa nandeha tamin'ny finoana tonga tao dia zay nahazo poste
dia mivezivezy manao stazy io lasa nahazo lasa ohatra ny hoe mahay zavatra rehetra amin'ilay mampahery ahy raha tany amin'ny délégué de classe efa hitako inkina monda raiko anify efa rotaona nanao an'iny fa efa mba nifindra toerana hafa indray dia mba novaina toerana hafa indray dia mba hainao indray zany ilay ary amin'ilay mikitikitika saonao ohatran'izay ilay izy dia ohatran'izay ilay tany ampianarana inona tiako atongavana hoe mila miatrika foanareo any am-piangonana any nareo mipastera ny olona rehefa tena hoe matotra ara-panahy zany tenenanareo fa zao ny teniny hoe fa ianao angena tsy eo ara vita foana asan'Andriamanitra hoe ary za mihitsy nefa na tsy eo azy ianao na tsy présent io ara mivatanao dia vita foana io asan'Andriamanitra io fa aza mieritreritra ny hoe tsy raha tsy zangy io tsy vita raha tsy za tsy vita io fiangonana io tsy mitsangana io fa ianao koa mila manetry tena ao anatin'izay rehetrarehetra izay avelako any iny ho an'ny mpianatra iny zany fa hiditra ny resaka ara-panahy kely hoe mila miatrika narary ny tao an-trano mialohany natongavako tao amin'io tranona io aloha zany dia nangataka tamin'i Jesosy ahako hoe zaho a Jesosy tsisy trano aho fa asoran'i Jesosy tiako tena hoe izay mihitsy Jesosy mihitsy nanalana teo amin'ilay tranoko taloha satria mpamadika ilay olona tao aminay dia zareo zany avy any amin'ny famadihana avany dia avy milalao avany izy tsy fantatra izy na mahandro izy na manasa akanjo izy na tsy manasa akanjo izy avany dia nefa takosikosina aminay eo azy nareo izy dia lasa maloto miaraka aminy dia hitako amin'izay aika Jesosy amin'izay nanalana tamin'ny voalohany aloha zany eritreritra ranofo hoe voadaka zany voadaka tao an-trano dia marary be mifoko hoe voaroka fa aika rehefa ny antony nanalany Jesosy natao anatin'ilay izy tsy tia niaraka hitakosina eo ny fiainanao fiainana jilamboto tsy hoe akory ny Paoly moa zany hoe nakany an-jentilisa izy mba ahafahany maka amin'ny fon'ny jentilisa fa kosa distro loatra ilay izy za koa mbola tanora ihany izy nataony zokofetra tanora ihany ianao dia nainay ianao mety mbola possible todika ihany ianao mety voasarika ihany ianao dia nasoran'i Jesosy mihitsy fa nefa ny fanasoran'i Jesosy anay iny ohatrany hoe raha tamin'ny voalohany aloha ohatrany hoe niraisina négatif ilay izy fa niraisina positif teny an Jesosy tonga dia mangataka io tsy hoe mangataka trano Jesosy mba ataovy trano moramora ny io fa zao ilay izy angataka trano Jesosy tsy andoavana hofa-trano tonga dia tsisy no tany ambolo any moa misy anay kokoa be ho anam-bolo sy ho an'izay maheno any no tany an-tanàna amin'izay za hiatrika concours amin'io andro le ary ny problème ilay izy any amin'ny andro le concours ko mihitsy mitanga le problème za nefa hiatrika concours ao amin'ny ST boda lohako tonga tany an-trano dia niantso le cousine anay ilahy tetaviny le promotion antsika hoe aiza ho mity fa tsy hita tsony ahoana nalahelo izy ohatra sao etsetraetsetra dia nanantona amin'izay dia ahoana hoa zany dia ndamba tsy aiko mihitsy anao hoe zany dia hiresaka aminazy hoe hitady trano tairo mba teneno izy hoe za moa mitady trano gratuit dia tsy nitenino izy hoe mitady trano gratuit izy hoe mitady trano izy dia nandeha amin'izay ilay izy niantso tokoa amin'izay tonga avy aty dia makanisa tia trano fa ianao mbola tsy tatia trano mihitsy tonga tao an-trano zareo amin'izay dia niresadresaka ty ahoana tsara amin'izay ilay izy dia niteny teo zaho mitady trano zaho hianatra manomboka amin'ny décembre za fin décembre io hianatra ako dia niresaka teo izy sy mamany dia ok tonga dia mipetraka tsisy hofa-trano azao tiaka be ho an Jesosy aloha fatsoanahy mipetraka tsisy hofa-trano fa ianao zany na mametraka hoe ohatra zany afaka baka na labaka Jesosy ataovy mention très bien na mention bien vao mametraka condition fotsiny ianao tompoko dia tsy mety io fa tonga dia mametraka ohatra hoe hividy fiara na vao miteny hoe hividy fiara sa moto Jesosy ataovy mahazo fiara na moto ny azonao eo na bisikileta fa tonga dia miteny hoe hividy fiara tonga dia Rexton na tonga V8 na mety Lamborghini tsy fantatro tsy mahalala izay anarana fiara fa tonga dia zay fotsiny angatanao tonga izy zay le hoe mila miatrika dia zao le problème mamaly amin'izay naharary amin'izay ary ty le promotion narary izy taitaina ny tao an-trano tena marary tena ohatrany fofaty zany ny fitaintaina ny ao an-trano tena fofaty hoentina makany ny dokotera izy manko rehefa marary tena tonga dia le ohatran'le komanto dia le malemy be reny ahoana maty Jesosy samy mitaintaina teo za rehetrarehetra avy aty am-piangonana valo tonga tao an-trano tamin'ny sivy dia mipetrapetraka teo dia nisakafo dia vita izay
dia natory kely ohatrany tsisy nanao devoir dia nanatory kely ohatrany tsisy firy adina firy kory foaza mety dia mba isao izy isao zokonareo fa ohatrany tena tsy ana mihitsy satria manina izy mitaintaina an'le problème izy hoe hofaty le zanako ndany esao izy tena nitsangana ahoana za amin'ny mbola rendremana to dia nitsangana fotsiny nitsangana za amin'ny short be nanaovako dia za moa tsy manao débardeur lasa napetako ny akanjo ty oa zany to dia apetaka ny akanjo masina zany tsisy nininy ty jesosy fa tonga dia avany to dia napetaka ny akanjo masina dia to dia lasa nandoalika mibebaka dia aiza afianao mipetrahy ianao eto to dia nandeha amin'izay mibetsika fanahy isao izy ataovana izao izy ampisolo rany jesosy izy niany rany jesosy tompoko tena miasa nampianatra rany jesosy pasteur Josie Alain tamin'ny heriny fa tamaly izy tena naaplikena izy tamin'iny fa maly izy tena hita masoko am'izay eo tena ny asa le rany jesosy satria sotrola izy mivoaka le za taiza teo amin'ny fiainako mbola namoaka voakanina fa mivoaka le izy mivoaka lokanay arkovera efa tamin'ny herinandro fa maly izy mivoaka ohatra ohatran'le arkovera tamin'ny herinandro ihany le izy mivoaka zay avao hita dia nanomboka teo izy nanomboka ny sitrana amin'izay azonareo le mila miatrika tsy hoe olana mbola tsy natriako ty hoe olole fofaty ty dia hitsoahako ty fa mila atrianareo le izy ary zao ny tena ty le point milohan'ny teny hidirako amin'le hoe fanentanana manko nataoko eto arakaraky ny angezan'ny problème anao tompoko ny angezan'ny fitahinanao ianao zany vao mieritreritra hoe misy problème eto dia hitsoaka problème foana fa raha misy pire noho iny ao tsy vitanao zany miatrika an'iny mety gaga nareo mahita olona mety hoe mangataka izy satria izy tsy zatra miatrika olana fa izy mangataka foana meo arisato ary izy to dia miteny misy arisato ianao na dia matika me dimanjato akeva arisato moa namenika ianao hoe madikamba me dimanjato arisato meo arisato dia ohatran'izay tsy zatra miatrika olana izy dia ohatr'izay izy fenao mila manomboka maniny zao mila miatrika problème dia ohatran'izay ny tanora ny anentanana anareo amin'izay ry tanora be dia be ny olanareo any olana ara-pitiavana olana any amin'ny asa be dia be zao mety hoe kely taona 70 taona izy dia efa vita amin'ny fianarana vita master 2 izy dia avy eo izy nditady asa tsy mahita asa izy inona ny solution nangataka tamin'i jesosy zay dia nisy vondrona tanora amin'izay tataon'ny FPVM hoe andaontsika anangana tanora fifoazana mba hahafahana mifampizara hoe inona ny tena problème satria ny antony mahatonga le ankizy tsy te hanatona any jesosy ange tsisy afaka mahalala an'le problème mihitsy fa rehefa samy tanora io raha ataoko hoe mpianaka sy ray aman-dreny ary io rehefa tena comprendre le ray aman-dreny hoe zao ny fomba angalako ny fony ty zanako ty miparadaka foana i zanako io hoe zao io dia amin'ny mahatanora samy tanora dia manentana izay misy ny vondrany tanora hoe anasana ianareo asiana formation zao anatin'io hoe ohatrany ahoana nataonao rehefa ny entretien iantso olona mihitsy zay pampanao entretien dia atao to dia applicable mihitsy ny ohatran'izao présentez-vous olana ara-pitiavana inona ny olana any aminao saraka ve nareo vinareo saraka tena izy ve iny aloha sao dia tsy izy akory iny dia nao marany eo fony omenao anazy zato isanjato ny adalanao omena zato isanjato tsy hoe adalanao moa zany fa rehefa mamea tsy omena be dia be fa mba me kelikely fotsiny teneny jesosy atao be dia be dia sitrana izy dia le zay le fifampizaran'izay ny tena tanjonay ao anatin'le izy dia manasa anareo zay na ny ampitan-dranomasina any nareo dia fahatsangana asiana sport koa ao satria misy ankizy tena hoe sport tsisy ao am-piangonana rangahy tena hoe vavaka maina be fotsiny zay za moa dia hoe vavaka maina be fa efa misy mpiantsa fiderana ao misy fiderana ao fa mba asiana sport zany satria ny sport koa ilaina amin'le tempolon'Andriamanitra dia mba ilaina kolokoloana vatantsika dia asiana ao asiana sport ao asiana fifampizarana partage eo zany inona ny problème anao marary ve anao inona ny olana misy any amin'ny fianakavianao ohatrany ahoana sy ohatrany ahoana dia izay no entintsika eo raha misy ray aman-dreny moa nareo hoe zay mba manana expérience efa 30 taona 20 taona 12 taona 5 taona hery taona dia afaka tonga koa nareo mba mizary tsy mifidy io hoe fiangonana vaizy ianao na fiangonana vaizy ianao tsisy an'izany fa rehefa samy kristianina aloha dia nitanjona dia aniza ho an'ny Kristy Madagasikara satria nytenin'ny pasteur Josie Alain dia hoe anangana ny Madagasikara tsisy Madagasikara mitsangana izany eo raha hoe ifanilikelikely foana hoe ery ianao dia ery ianao ery mainty ery fotsy tsisy an'izany io fa to dia miaraka ao daholo tsika to dia kafe oli to dia miaraka ao tsika mianakavy ao tsika to dia mifankaty rehefa nifankaty neny karana mahatonga ny karana manan-karena maranako ny teniko mahatonga ny karana manan-karena dia ny fahaizan'ny fankaty raha misy olona lasany amin'ny tribunal lehilahy azy
dia miaraka izy rehetrarehetra mamoaka an'iny andry satria izy aiza aty atanin'olona izy dia ohatran'izay koa tsika raha ny ampitan-dranomasina ianao misy problème dia aza hoe ianao olona hafany ianao tsy fantatra ianao tsy havanay ianao tsy nitsinanay ianao dia aza ilikilika izy fa miraha fa mbola ao amin'i Jesosy tsika piraitam-potsika ao amin'i Jesosy dia ny tantsika dia ninona anandratra ny Madagasikara dia tanora riaria Madagasikara tsika dia misaotra tompoko dia ho faranako mivavaka ny anahy moa zany ho an'ny tanora rehetrarehetra dia hitsangantsika hivavaka. Jesosy eo sokobe fity ianao mananatra anay androany midera sy mankalaza anao zahay satria ianao le mpanjaka ny mpanjaka ianao lehibe fitiavana pianao maso foana tokoa zay Jesosy ary araka izany dia miezaka izay mba anantona anao tsy hainay manompo anao tsy hainay zany mity anao zany sarotra aminay zany hoe ohatrany ahoana zany anaja ny didinao zany fa ankehitriny Jesosy miantso ny tanora rehetrarehetra ianao na ny tanora lehibe zany na ny tanora adolan-tsiantso zany dia ho atsoinao daholo mba tena hiaraka iray saina iray fo fa hanandratra ny Madagasikara ny tanjonay tsy ho boton'ny olona intsony Jesosy hoe vendrana tsy mahay ninina dia ho atao piasa foana ny ataonay anolaponina foana ny asanay fa ny tanjona dia hoe mba ho lasa patron kely be dehibe malagasy zany ny tena objectif anay Jesosy malala dia mba ho tanora ihany koa Jesosy ho fifoazana mba ho tena ho rery anao anomana an'izany fiainana mandrakizay zany dia mangataka raha Jesosy ampitoerana anatin'ny foniny tsirairay avy le fo afaka miatrika izay problème rehetrarehetra aza vela hitsoaka problème izay fa io tsy problème Jesosy fa programme anao io ahafahanay misandratra amin'ny fiainana dia ho voninahitra naranao misaotra Jesosy io amen mahazo toerana tompoko taitahiany Jesosy taholy sy fitehaka mafy be ho an'le tanora tanora mafana fo moa dia zay aloha zany le izy dia miantra dia zao alohan'ny farana fotoana dia hivavaka isika 2 minitra ao tsara raha vao mandeha dia top chrono dia za koa zao samy miatrika amin'ny teny hoe 120 secondes ao zay le miatrika ao tsara ve dia ohatra mianatra isika rehefa tenenina zany tsika hoe vavaka sakafo ty dia vavaka sakafo nataonao fa tsy Andriamanitro mamelany ny heloko tamin'ny malerive fa ny atao zany hoe vavaka sakafo tenenina indray ianao vavaka saorana zanao misaotra anao Jesosy amin'ity sakafo ty tsy dia mianatra kely amin'izay tsika dia sika moa zany mbola mitaiza tanora dia zangany tanan'izay vony taiza tanora tsisy nanangana tsony dia mianatra dia ndao ary 2 minitra raha vao orso izay zany tonga dia teo ao mandeha direct eo dia mianatra 120 secondes dia hivavaka tsika rehefa feo ndao ary miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy dia manamafy kely le fanentanana natao mety ity za zany hoe za zany tia hanentana ny tanora hoe fantatrao ve ho aiza ianao matetika manko tsika tanora mandeha anjambany fotsiny dia tia hanentana antsika hoe andeontsika hiara entana tsy fantatrika hoe inona ny zavatra ataontsika inona makaizitsika fa ny zavatra fantatray ary ao am-pony Jesosy manana ho avy mamiratra ianao dia andeontsika hiara entana andeontsika hivondrona anangana an'izay azahoana an'izay ho avy mamirapiratra izay voalohany an'ilay ho avy mamirapiratra dia le fiainana mandrakizay ary ny faharoa ity tany satria tsy sitraka Jesosy hoe tanora ianao dia malahelohelo betsaka ny zavatra mahazo anao fa zao fotsiny manatona andeontsika hiara entana be dia be ny zavatra mahazo anao any an-trano any olana mahazo anao arakasa fianarana rehetrarehetra fa zao ry tanora fianarana ny fiainana dia andeontsika hiaraka hianatra ampianarana anao daholo ny zavatra rehetrarehetra ho miaraka entantsika satria firaisan-kina no hery ary rehefa miaraka amin'i Jesosy tika dia mivoaka mpandresy be da be ny fanentanana tiako tenenina fa fehezika amin'izay tsika fehezika amin'izay izy hoe tanora fantatrao ve ho aiza ianao ary mba fantatrao ve fa manana ho avy mamiratra ianao amin'ny Kristy tongava ary miomana andresy sotra tsy tahin' Jesosy sotra tetiko zao ara dia hivavaka isika eo amin'i Jesosy ianao zao sangano aza mbola nijangana aloha sangano ny tanan'izay hitondra olana eo amin'i Jesosy taovy ambony hitan'i Jesosy ny tananao eny ary hitsanganitsika ary ny foko repamo mange
Sia fakamapuku nifa nirinana une nure nifuku ula apana ivavakaritsika Jesosy manoloa nanao zay Jesosy ankehitriny misaotrany amin'ny zavatra rehetra Jesosy ary misaotrany amin'ny fampianarana androany ary atsapanay Jesosy hoe ianao mihitsy ny tena miresaka amin'ny mpanomponao mampianatra atrehanay tokoa Jesosy zay tokony atrehana ary ifanatrehanay zay tokony ifanatrehana mahafinaritra nge zany Jesosy fa tonga ny fotoana Jesosy ianao Jesosy efa niteny taminay hoe inona ary ny tianao ataoko aminao dia 2 minitra monja ny mba angatahanay aminao Jesosy ankehitriny iresahanay aminao angatahanay an'ilay valim-bavaka avy any aminao Jesosy dia 2 minitra ny mba angatahanay aminao Jesosy iresahana amin'ny mpanomponao aminao misaotra Jesosy ary mifona raha malengelina sy manapaka izany vavaka izany fa za mino Jesosy fa faheninao daholo ny fisentony mpanomponao tsirairay avy ary mino aho fa efa midiny ianao zao amonja ny mpanomponao indrindrindrindra efa mandasaka ny valim-bavaka izay efa manao embouteillage ho an'ny mpanomponao tsirairay avy izay tena ny vavaka marina teto amin'ity toeranyity Jesosy hitaka an'izany koa ireo manaraka amin'ny seratsera-pifandraisana ino aho fa malivavaka azy ianao Jesosy tsy ampy Jesosy samy vavaka izany fa ampiarahanay amin'ilay vavaka nampianarinao manao hoe rainay sina omasinanena tonga nena ataonay ny sitraponao ety an-tany taky ny any an-danitra meo anay anio izay anasaza ho anay ary mamela tahaka ny namelanay izay mena ary izay mitondra anay amin'ny fakapanahy ary voninahitra mandrakizay raha izy nitsodrano izay tononoko amin'ny anaran'i Jesosy Andriamanitra ny fiadanana ny ampamirapiratra ny tavany aminao ary izy ane anokatra ny lalana rehetra manololanao ka ivoa avokoa ny varavara-pitahiana rehetra ary irotsaka ny fitahiana manambiampy izy koa ilay miteny aminao ankehitriny hoe ny zanako sy ny asan'ny tanako alao atitiko ihany dia misaotra Jesosy misaotra Jesosy misaotra Jesosy ho tanteraka tokoa ane izany amin'ny anarany iray voninahitra anay ho an'Andriamanitra irery ihany masina Jehovah voninahitra samy mariza daholo tompoko dia fonana ho antsika rehetrarehetra izay manoratra ato amin'ny FB hoe mba tsy nandeha tamin'ny radio aloha fa dia tena ifonana re tompoko kopakopa-tanana ao anatin'ny FB ao saotra manokana ny iray aman-dreny lalana niaraka tamintsika dia manonona fiadanan'ny tompo amin'ny tsika rehetrarehetra samita iny Jesosy daholo tompoko